fitiavanao aminay fa izahay ny te hiodina aminao, izahay ny te hanao izay sitraky ny fonay ka mandeha amin'ny fijangajangana manompo Andriamanikafa ankoatranao Andriamanitra. Ifona aminao izay Andriamanitra mamelany amikay, mamindra fo aminay amin'ny fitondran-tena tsy araka ny sitraponao izay vitany teo anatrehanao. Mamindra fo aminay Andriamanitra ny amin'ny fiteny sy ny fisainana vitany teo anatrehanao. Ankehitriny ianao dia miantso anay ianao miverena amin'ny fiodinanay, fa ianao dia manome toko fahanasitrana izany fiodinanay sy fahotahanay izany. Indreto izay Andriamanitra manondrika ny lohanay, miverina aminao, mifona ny amin'ny tsy fahatanteranay, fa vonona kosa handeha amin'ny fahamarinana eo anatrehanao, ary dia mahatoky izahay farenao ny fifonanay. Ary amindra fosy amela heloka ianao, fa ny fotorotoro sy mangorakoroka tokoa tsy mba hataonao mitsitsitsitsy. Dia izany mivavaka fifonanay, hiakofanay atao pototry ny azo fijalianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay. Mianova avaka Andriamanitra, manadiova fanay maso, mamindra fo Jesosy. Amen. Amen.
Riavana malalato Andriamanitra izay vavahadika dia Andriamanitra mpiavaka mamindra fosy mamela hery isanandro isanandro andeha ho raisitsika ho fitsanganana ny teny famelan-keloka izay omeny tompo ho antsika fa voasoratra hoe fa ianareo kosa dia taranaka voafidy fanjaka mpisorona firenena masina olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba ilazanareo ny atsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavana mahagaga dia anareo izay tsy firenena koa fahiny fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra izay tsy namondrana fo fa ankehitriny efa namondrana fo ary amin'izany dia tsy misy fanameloana ho an'izay ho Kristy Jesoa aminy noho izany famondrapon'Andriamanitra izany dia ambara amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo fa voavela sy voafahafa ny heloka reo rehetra midy rano tompo aminy. Famelan-keloka ny mety tompo antsika izany sy hiomana ny amin'ny fandrenesana ny tenin'Andriamanitra izay alohavan'ny 10 minitra ho an'ny sekoly lahady iraintsika hira izay voalahatra ao anatin'izany. dia miangavy ampitiavana anareo tanora sy ny ankizy vetivety fa fotoana lehibe ho antsika ny manana fotoana ao anatin'ny liturgia tahaka izao izay isika tanora sy ny ankizy sotra tompoko vakitsika ny tenin'Andriamanitra izay ao anatin'ny taona iray dia isam-bolantsika manana tsianjery dia androany dia amin'ny volana Jolay ity ny agay toko faharoa
dia ny 720 tapany fahatelo agay toko faharoa 720 tapany fahatelo eo amin'ny fiafarany ao misy soratra masina tahaka izao hoe raha tsika mamaky amin'ny anaran'ilay tompony teny manao hoe fa efa nifidy anao aho i Jehova. Averintsika indray mandeha izy ry ankizy sy tanora fa efa vavaka ary isika tompo izay indraindray tsy mahalala hoe nifidy anay ianao, nifidy anay ataonao inona moa izay sy anao inona aminao, ny faratsianay aza ny fidiananao anay dia misaotra betsaka tompo fa fidinao izay anana fiainan-danitra tsotra ny afatra androany mitenena toy ny fanaonao amen. Afaka mipetraka ianareo rehetra rankizy sy tanora araka izany soratra masina izany dia andeha tantarako zavatra nareo fito arivo taona latsaka kely izahay no fidin'Andriamanitra tamin'ny fony madidio izaho sy ianao ary no fidiny tamin'ny fony tena tsisy petipetina mihitsy dia lavo nandova ny Adama sy Eva isika tamin'ny fahalotona nandovan'iza moa isika rankizy tanora dia izao teny ampiandohana teny ny fiainantsika teny adinodinontsika ny fidianantsika an'Andriamanitra dia niataka tamin'Andriamanitra isika, niataka tamin'Andriamanitra tsy kelikely lasa ihany dia ahoana rehefa niataka tamin'Andriamanitra nalahelo Andriamanitra safaly raha miataka aminy isika dia malahelo Andriamanitra. Dia rehefa malahelo Andriamanitra dia hoy zaho mahalala hevitra heveriko anareo, hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza dia inona ihany mbola lasa ihany tsika nanao izay ditra ny fotsika nanohitra n'Andriamanitra naninona moa tsika rankizy tanora inona ny anaran'ity fusée nanohitra izay tiantsika natao ihany nataontsika tsy izany nefa fa teo foana ilay tompontsika ary teo foana ny tompontsika dia nifidy antsika ho amin'ny fanjakany lanitra izy raha nifidy antsika ho amin'ny fanjakany lanitra izy satria potika sy rava avokoa izao rehetra izao dia araka izany dia hoy ny tompo izao manana hevitra heverana anareo, hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza ka noho izany dia tsy ampanjomboniko aminareo intsony ny tavako fa hiverina amitsindray anareo no ny herin'ny zavatra ataoko ho anareo dia ina nataon'Andriamanitra fanomeny ny zanan'ilay tokana tompontsika zany mihitsy ny fidianan'Andriamanitra antsika ity ny atao hoe azo fijaliana zany sambatra tsika manana ny tompontsika fa manana hevitra izy raha nifidy antsika dia momba antsika ka izao raha fantatritsika fa voafidy tokoa isika dia tsy hanaonao foana intsony fa andala ny didin'Andriamanitra amin'izay satria maty ho antsika teo amin'ny azo fijaliana Kristy eny ary ry zandry malalako rehetra isany eo amin'ny tompo raha izany ny tantarany herin'ny azo fijaliana ny fidianana sy ianao amin'izao sisa izao andehantsika anaitry fa voafidy isika fa sambatra ny voafidy andehantsika hivavaka arekehitr'io tompo raha nofidinao zahay tsy ny fahatsaranay fa ny faratsianay mihitsy ny fidiananao anay nifidy anay tamin'ny herinao tamin'ny fahafatesanao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay teo amin'ny azo fijaliana ianao ndreto izay mbola manolo tena indray ary mahatsiaro fa voafidy anao ny sitraponao manomboka izao tompo dia tsy efa ny herinay nantanjaky ny sainay izany fa ianao no anohana anay amin'ny herinao rehetra Jesosy zokobe fity ho anao rerin'ny voninahitra anio ampitsoaro mandrakizay amen.
rehefa namalala tonga ny fotoana izay makentsika ny soratra masina ny vaky teny voalohany dia hitantsika ao amin'ny mpanjaka voalohany 120 andininy 720 ka hatramin'ny 730 amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tamin'izany andro izany raha nivoaka avy tany Jerosalema Jeroboama dia nahita zany teny an-dalana Yasolonita mpaminany, ary ihany tafy lamba vaovao ary izy roalahy ihany no tany an-tsaha. Dia noraisiny ihany lamba vaovao izay nitafinika nitretriha no 12. Ary hoy izy tamin'i Jeroboama, raiso ho anao ny tapatapany folo, fa zao nolazain'i Jehova Andriamanitry ny Israely. Indro za efa hanendaka ny fanjakana ho afaka amin'ny tanan'i Solomona, ary omeko anao ny firenena 10. Nefa ny firenena iray dia mbola avela ho azy ihany noho ny amin'ny Davida mpanompoky sy Jerosalema, tanàna izay nifidiko tamin'ny firenena Israely. Satria efa nahafoy ahy izy ka niankoka teo anatrehan'ny Astarta, andriamanibavin'ny Sodianiana, sy Kemosy andriamanitra Moab, ary Melkoma andriamanitra ny taranaka Amona. Fa tsy nandeha tamin'ny lalako anao izay mahitsy eo masoko sy hitandrina ny didiko sy ny fitsipiko tahaka ny Davida rainy izy, nefa tsy esorika eo an-tanany avokoa ny fanjakana rehetra, fa ampitoeriko ho mpanjaka ihany izy ny amin'ny andro rehetra iainany ny amin'ny Davida mpanompoko izay nofidiko, satria izy nitandrina ny lalako sy ny didiko. Fa esoriko eo an-tanany ny zanany kosa ny fanjakana ka omeko anao, nefa ny firenena 10 ihany, fa ny firenena iray no omeko ny zanany, mba hisy fanily ho an'ny Davida mpanompoko eo anatrehako mandrakariva any Jerosalema, tanàna izay nifidiko ho ahy hametrahana ny anarako. Ary ianao no alaiko ka hanjakany amin'izay rehetra iriny fanahinao, ary ho mpanjakany amin'ny Israely. Ary amian'izay rehetra andidiko anao ianao ka mandeha amin'ny lalako, ary manao izay mahitsy eo masoko ka mitandrina ny didiko sy ny lalako tahaka ny nataon'i Davida mpanompoka, dia ho aminao aho ka mpahiratra ny taranakao tahaka izay nataoko ho an'i Davida, ary omeko anao ny Israely. Ary ampietry ny taranaka Davida kosa aho noho izany, nefa tsy mandrakizay. Amen. Epistily ho an'ny Korintianina voalohany, toko voalohany, andininy 9 ka hatramin'ny 30. Korintianina voalohany